Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 14 aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 15 aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina. Tombanana ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amorontsiraka avaratra andrefana, afovoany andrefana, atsimo andrefana ary atsimon'ny Nosy noho ny tsioka atsimo. Hahatratra 50 hatramin'ny 55 isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Manomboka anio alakamisy 13 aogositra 2026 ny eo anelanelan'i Besalampy hatrany Taolagnaro, Rahampitso zoma 14 aogositra 2026 kosa ho an'ny morontsirak'i Boeny. Mahazo fampitandremana miloko mena ny any Besalampy hatrany Taolagnaro ary fampitandremana miloko mavo ny morontsirak'i Boeny. Etsy andanin'izany, tombana hery ny ranomasina any amin'ny morontsirak'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy ary Atsimo Atsinanana noho ny alon-drano avy atsimo. Vinavinaina hanodidina ny telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra ny haavon'ny onja. Hahatratra efatra hatramin'ny efatra faingo dimy metatra indraindray any amin'ny morontsiraka Atsimo Andrefana sy Atsimon'ny Nosy. Manomboka anio alakamisy 13 aogositra 2026. Mihatra izany ny fampitandremana miloko mena ho an'i Besalampy hatrany Farafangana. Entanina ary ny rehetra mba hanaraka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo Atsimo-Atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro, Andrahona misitokotoko. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, Anorina tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja, hanodidina ny roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hahatratra telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Anorina tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery na hery be ny ranomasina. Haavon'ny onja, telo hatramin'ny efatra metatra. Hahatratra efatra faingo dimy hatramin'ny dimy metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Anorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny efatra metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboatra any amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny telo metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny morontsirak'i Boeny. Hadin'ny mpanonja na onjaben'ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Hahatratra iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra ny alina. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona misitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na onjaben'ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Hahatratra iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra any amin'ny tendrony avaratra.